Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron jason vovao vovon misy anitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair, c'est le JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Mitsakitsako Chinchin miaraka amin'ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ian'ilay Andriamasy sy Sonia Andrinirira ny équipe ray manontolo indray no hiaraka aminao amin'ity takariva ny Zoma fahiny volana oktobra ity miarabantsika tompoko manasa manaraka hatramin'ny farany Logité. Ravany avy tanteraka ny orinasa fanaovana fanaka iray tetsy ankady fotsy be velan-tanana io maraina io. Olona iray kosa no mikasa akany tany anorenana ny lycée Mpanjakana faharoa ao Tanambao Toamasina amin'izao fotoana izao. Tsy mbola hianatra ny sekoly eto amin'ny Sisikona Antananarivo renivohitra sy ny manodidina amin'ny herinandro avy io raha ny fanambarana navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany. Na ato ary tsy mbola voafaritra ny iverenany fotoana ahafahan'ireo fianakaviana mamangy ireo avany voafonjy eny an-tanimora manoloana ny aretina pesta eto amintsika amin'izao. Farany eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena dia ny Aikana no nahazo ny prix Nobel de la paix tamin'ity taona 17 ity. Ampifaliana indray tompo kilasy tompoko vavy no vizidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao faly miarabantsika ihany koa ary manaraka antsika anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ireo trangam-piarahamonina no anokavantsika ity vaovao ity ho an'ny androany. Nisehoana aitrano indray tetsy akady fotsy mpivelan-tanana io maraina. Ravany avy tanteraka tokoa mantsy ny orinasa fanaovana fanaka iray tetsy ankady fotsy be velan-tanana io maraina io tsy nisy ny naratra na ihany koa ny ainana fohy tao anatiny atairana tanteraka nefa no ny ainan'ireo manodidina izany satria vetivety dia mianaka ny afo ary tsy nisy nahafahana nanafitra ireo fanaka tao anatiny. Fanadihadiana. Orinasa kely iray fanaovana fanaka tetsy amin'ny fokotany akady fotsy be felan-tanana no nyrehitra io maraina io. Otohotony hafa avokoa ny fitaovana rehetra tao anatiny. Raha ny fanazavan'ny olona nanatry maso dia ny fipohan'ny kaontera no niteraka firehetan'ny trano. Ho an'ny Jean Pascal izay miasa harmonina ato dia tao anatin'ny torimaso izy no taitra tampoka raha nahary ny fipohana. Ny zavatra mipoaka aloha voalohany indrindra dia avy eo ny rehatra dia nitsangana jereka efa afo be mirehatra ny hitako dia nataoko izany aloha dia nioka avinjeo dia avy eo izany antsy pompier. Vetivety dia ny hely ny afo raha ny fanazavan'ireo olona nanatry maso. Asa tana maro no nahafahana ny feny afo mandrapatonga ny mpamonjy voina. Nanomboka tamin'ny telo maraina teo ilay izy dia korsirkiny ny tombohan'ilay izy. Asa tana maro ny fokon'olona namonoana ilay ary ambadika ary. Somary nanansarotra ary famonoana ny afo ho an'ny sampana mpamonjy voina. Efa niparitaka ny afo ary efa niredareda tamin'ny fotoana nahatongavan'izy ireo teto an-toerana. Fa rehefa tonga teto izay dia efa mivantana hafahafa be miparitaka. Rehefa miparitaka io ny afo dia tsy maintsy miakatra ambonimbony zany ny fitaovana entinay ny alientenay daholo zany alienta général ho anay zany ity poste Andravoahangy anosy vavaka tsara lalàna zany ndray miaraka namono ny feny afo aloha. Tsy nisy ny ainana fohy na olona naratra nandritra ity loza ity fa ny entana no simba tsy nisy azo ndraisiny intsony. Tsy mbola voafaritra hatreto ny tombabidin'ireo entana mahitato. Fa ny Tomasina kosa makasika ny resaka ady tany. Olona iray no mikasika ny akany tany hanorenana ny lycée Mpanjakana faharoa sy androdana ny EPP moderne ao Tanambao Toamasina amin'izao fotoana izao araka ity fanadihadiana izay hoentin'ny Fabien Rabenarivo amintsika ity.
olona iray no mikasahaka ny tany sy androdana ny EPP moderna Tanambaoveriry amin'izao fotoana izao. Raha ny zava-misy dia efa ho 3 volana izao io olona io no milaza ho tompon'ny tany io ka nampangorohoro ny mponina tao an-toerana sy ny tompona andraikitry ny fanabeazam-pirenena Ty Tomasina sady nanao fanakanana ny fanamboarana ny lycée faharoa any Tomasina voalohany izay ahorona akaiky ny EPP moderna ihany. Tezitra araka izany ny vahoaka tao an-toerana sy ny ray aman-dren'ny mpianatra ka nivory ary nanapa-kevitra fa tsy maintsy atao ny fampijoroana ny lycée Mpanjakana faharoa ao Tanambaoveriry. Tena sitrakinay tokoa ny hanamboarana ny lycée eto Tanambaoveriry satria anisan'ny fampanantenana nomeny ministra sy ny filoham-pirenena teto zany tamin'ny fotoana nanokanana ny EPP moderna. Matao zay sahy mijoro eto dia sy misy zany ary zay anisan'ny lany rondoa misy zany mikarakara mba sy hifindran'ny ty lycée ty teto amin'ny toerana hafa. Ny fantatrinay fotsiny tombosoam-bahoaka no tadiavinay fa sy tombosoan'olombisy. Ny 2 oktobra lasa teo no natao ny fametrahana ny vato fehizoro fanorenana ny sekoly ka tonga tao an-toerana ny délégation notariny taleparitry ny fanabeazam-pirenena Tsinanana Sambany Frederic nambarany itsy farany fa tetikasan'ny fitondram-panjakana io ka tsy maintsy hovitaina ao anatin'ny 3 volana ny lycée faharoa. Tsy misy antony tokony andravana ny EPP moderna ihany koa ary tsy misy ny taratasy manamarina treto fa any olo-tokana io ny tany sekoly fa fandrahonana amin'ny telefônina foana no azony. Izy ty zany raha ny tena marina tsy eky nafindra misy 500 metra merakona ny tany satria raha tsika malala fa milaza fa manantoko mbola anazy telefônina za teo hoe mbola toizanareo ihany draine le lycée tsy hoe toizany draine le lycée. Le lycée ty kosa aloha tsy azo foanana na apetraka eto ty na apetraka ambadika akatsy fa ny vahoaka eto mihitsy no tsy manaikitsy zay hoe ministra nanome an'ity an'zareo na ino idony eto na ino tranga eto tsy afindranay le lycée ty zay ny tokonareo tenan'le olona milaza fa tompon'le tany hatram'izao moa zay nangataka taratasy tsy mety azo le taratasy fa raha ambava fo mahazo. Tetsy ankilany dia manameloka tanteraka ny fihetsika sy teti-dratry n'ilay olo-tokana mikasa andrava sy aka ny tokotany-tsekoly ny solombavam-bahoaka Tomasina voalohany Famindra Justin ary nanamafy fa vonona ifanampy amin'ny vahoaka ao an-toerana. Fa nangatahana tagny amin'ny Assemblée nationale ny tombotsoa ny Tomasina mahasolombavam-bahoaka izay agnatin'izay za ny lycée faharoa zay apetraka eto Tampon-Tanàna ny Tomasina. Ka rehefa nandalo teto ny président de la République fatapoko fatapirenena regnitsika jiaby zany zay fa hiezaka hagnano lycée amin'ity faritra ty. Io ma zany maro ny raha tsy mizaka, maro ny raha miodikodina dia vetivety eo regny indray izy fa karaha ampelatagnan'olo ny tany. Zahay tsy te hiady varotro zay fa amin'ny maha programme mpanjakana azy, amin'ny maha programme ny président azy ny fanjakana ny tompony tany voalohany. Ka ozy izy zahay izy hoe zahay tsy mitady ny ranoritry fa ny amalogno azo. Zahay lycée ity any ho azo ary zahay tegna miangavy ny fitondram-panjakana handrian-tagnana ary zahay ihany koa zany vahoaka ato dia hanosika ka noho zay izy zahay mampatsahy ny teny filoham-pirenena tianay io lycée io ankasitrahinay io amin'ny faritra misy zahay ka zay mety fifagnarahana ambadiky zay tsy hainay fa ninay dia lycée ny tianay lycée ny tianay ho azo ka zahay dia magnentana hoan'ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra dia hanao zay sokosotro miara milanja sy tongotra miara mamindra ho tombotsoa ny Toamasina fa tsy sagnatria ho tombotsoa n'olo-tokana monsieur le président aleo alan'andrina toy zay alam-bahoaka. Anisan'ny fanambo ny fitondram-panjakana ny mahakasika amin'ny fampiroboroboana ny fanabeazana ho lahara-pahamehana indrindra ho an'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ka matokony ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana maefa ireo vahoaka monina ty an-toerana. Marina moa fa ray aman-dreny amin'ny fokotany 7 eo amin'ny manodidina dia mampiana-janaka ao amin'ny EPP Tanambaoveriry. Etsy ankilany dia tokana ihany ny lycée Mpanjakana ho an'ny Tomasina voalohany izay tsy mahasahana mpianatra betsaka intsony ka tsy maintsy asiana lycée faharoa fanamaivana ireo ray aman-dreny. Ho hitantsika ny toy izay rehetra izay fa hiato anaty dokam-barotsika mialohan'ny nohizana ny vaovao ao anatin'ny actu. Taorian'ny dokam-barotra ireny dia anodidina ny vaovao ny valan'ny restina pesta ni actu antsika. ISIM, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous.
ny farandroany ny fehimpotoana nomeny ministère ny fanabeazam-pirenena tsy anaram-pianatra tamin'ity androany dia nisy ny valandresaka mampanao gazety nanambarana ny tohiny izany. Araka izany dia tsy mbola hianatra ny sekoly atao amin'ny Cisco Antananarivo sy ny manodidina amin'ny herinandro avy io. Izany dia entina mimpandrina ny sain'ny ray aman-dreny amin'ny fifaneraserana ataon'ny ankizy any an-tsekoly. Tsisy fiantraikany amin'ny fandaharam-pianarana kosa nefa izany fanapahana ny fianarana izany raha ny vaovao azo ny Irina Andriamalala sy misy razafinjatovo teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Iverina hianatra ny ankamaroan'ireo sekoly eto Madagasikara amin'ny herinandro avy io. Na izany aza, tsy mbola hisokatra ireo sekoly rehetra eto anivon'ny Cisco Antananarivo renivohitra manontolo, Zapy Akadikely Andrefana sy Akadikely Atsinanana, Sabotsinamena, Ambomangakely. Toy izany ihany koa ny Cisco Atsimondrano, Zapy Tanjombato, Soavy Bemasoandro ary ny any Ambohidratrimo. Mbola ray maso akaiky kosa ny any Tomasina sy Mahajanga, izay tsy mbola hianatra ihany koa. Nambarany tompona andraikitra ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa hisy ny fanambarana isan-kerinandro mandra-pifezana ny valana retina pesta mamela antsika amin'izao fotoana. Fa ny ankoatran'izay zany eran'ny Madagasikara dia mianatra daholo zany ao anatin'izay. Dia ny herinandro io zany dia mijery indray ny ministera izay manao semaine d'observation ary koa mijery zany maka précaution amin'ny herinandro manaraka indray zany no mijery hoe iza indray no mianatra dia iza no voakasika ka tokony tsy mianatra indray zany aloha amin'ny herinandro. Tsisy fiantraikany amin'ny fandaharam-potoana 17 Amby 20 kosa ny fatapahana amin'izao fiandohan'ny taom-pianarana izao. Dia nanomboka tamin'ity taon'ity dia lasa 7 amin'ny telopolo herinandro ny taom-pianarana. Hitantsika amin'izay manana marina tsara afaka anaovana ratirapage ho an'ireny Cisco na Zapy ireny zany tsy afaka mianatra ao anatin'izay. Ary tokoa dia tianay ny hoe manamarika fa tsy hiova ny fotoana ampanodidinana rehetra eto Madagasikara hatramin'ny CPE, ny BEPC, ny CRE, ny CRP. Marina fa manan-kery ho an'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ny fanambarana ataon'ny ministera mba hitsinjovana ny rehetra. Tato anatin'ny herinandro, sekoly miisa 700 no nandrarana fanafody ary toy hatrany izany ho amin'ireo mbola tsy nahavitana izany. Fa nahato ary tsy mbola voafaritra ny iverenan'ny fotoana ahafahan'ireo fianakaviana mamangy ireo avany voafonja eraky ny fonja eto Madagasikara. Baiko ny hidina avy amin'ny ministera ny fitsarana moa izany mba hiarovana ny fahasalaman'ny ireo voafonja manoloana ny aretina pesta misy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Tsy voarara ao anatin'izay kosa nefa ny fanaterana sakafo fa afaka manatanteraka izany isan'andro ny fianakavian'ireo voafonja araka ny andindinim-baovao voaray ny Miora Miarinjatovo sy Anja Rakotonoray Androany. Avy any ambanivohitra Ambohidratrimo ireto mpivady ireto. Tonga isaky ny zoma eto amin'ny fonja n'Antanimora manatitra vola sy sakafo ho an'ny avany voafonja ato. Na tsy misy aza ny fiaonana mivantana dia misy hatrany ny tetikady hoentin'izy ireo ifaneraserana amin'ny avany. Isan'izany ny fisian'ity karne ity. Rehefa andefa zavatra dia soratana amin'ity karne kely ity avokoa izany. Ato ihany koa ny avany voafonja no mamaly. Dia le mety le kontakta zany mety tsy azo satria zay avy aty ivelany ka sarotra be zany no mifonja sanatria ka misy valany retina tonga ao. Ohatrany hoe zahay aty ivelany zany mety sanatria ny tondran'izy eo dia zay tsy azahoana manao an'ilay vizity. Fa sakafo aloha dia io zao ny anay efa tonga daholo zany entana rehefa miverina fa azo aterina tsara. Mpanerasera amin'ny alalan'ny karne fotsiny zany no atao rehefa sanatria tsy tafiditra ohatr'izao. Dia zay mandefa neta mandefa le lista soratra ny fandraisana. Nanomboka omaly nisy ny fepetra noraisin'ny ministera ny fitsarana fa tsy azo tsidihana aloha ireo voafonja ao anatin'ny fotoana tsy mbola voafaritra ho fiarovana an'ireo mpifonja amin'ny valana retina pesta. Ny antony moa dia iarahantsika malala ny fiparitany oritreretina pesta eto amin'ny Antananarivo. Ka dia naisa zany ny fepetra atratra zany aloha ny famangina ireo voafonja isaky ny araka misy ny alahady mba hisorohana ny fidiran'ny oritreretina ny pesta atan'ny fondrabiana Antanimora. Dia natratra ihany koa ny ireo izay manao asa soa tahaka ny ONG ny mpitondra fivavahana maro samihafa no izay antony izay ihany.
rehefa andavanandro kosa dia afaka manatitra sakafo ihany ireo fianakaviana fa tsy mivantana fotsiny. Efa misy ny lamina mipetraka amin'izany eto ka ireo mpiandry ny fonja no mandray azy. Saraka ny manamarika fa arsety loha dia mbola tsy nisy zany voafondra maty mipesta teta mifondra biana tamora ary mbola tsy misy naretina petsy zany mihitsy ato hatramin'izao fa maro moa zany tsy mandeha ny Facebook. Ankoatra izay, mitohy hatrany ny fanamafisina ny fanadiovana ety anivon'ny fonjana Tanimora, isoroana ny valana retina pesta ho hatrany ny tompona andraikitra voalohany ety. Tafakatra vala amin'ny 520 hatreto ireo marary ny pesta voamarina avy amin'ny alalan'ny fitiliana natao hatramin'ny andro any. Raha natotanisana voaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mitohy tsy angazana araka izany ny fanentanana samihafa ifehezana ity aretina ity, isan'ny fomba ampianana ny tapazoana pesta ny fisorohana mialoha amin'ny alalan'ny fampitomboana ny hery fiarovana, isan'ny amporosiany ireo mpitsabo araka izany ny fihinanana sakafo be otrikaina tahaka ny spiruline izay mariana izy ireo fa fitsaboana mifanindry andalana amin'ny fanafody. Rindra Tahiry sy Kasambla Manana no mitondra ny vaovao. Ho an'ny androany zoma 1 aogositra dia nahatratra 4 ireo marary ny pesta nampidirina any amin'ny hôpitaly Ambomiandra. Mitontaly 3 amin'izao fotoana ireo tratra ity valana aretina ity no manaraka akaiky ny fitsaboana ao amin'ny Chapa Ambomiandra. Ho an'ny hôpitaly Bevelatana ihany koa dia olona 4 no niditra hôpitaly ary misy 520 ireo mena fitsaboana. Tranga vaovao iray kosa no tonga teny amin'ny hôpitaly Soavinandriana ary misy 9 ireo manaraka fitsaboana ao amin'ny Omi amin'izao. Olona 9 hafa voampesta no raisina antanana ao amin'ny hôpitaly Benanosiala ka ny iray amin'ireo dia vao niditra androany. Tsy nisy kosa ny tranga vaovao voaray avy eny amin'ny hôpitaly HGRR ny antotanisa nomeny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka io maraina io an'Antananarivo renivohitra. Raha ny antotanisatra amin'ny volana aogositra no mankaty mitontaly 720 araka izany ireo marary ny valana aretina pesta manetrana ny nosy ary misy 430 ireo namoiny ainy. Tsy ny hôpitaly Ambonimiandra irery amin'ny intsony araka izany mandray antanana ireo tratrin'ny pesta ho an'Antananarivo. Nandritra ity herinandro ity ihany koa ratsivina nanaova ny fitotram-panjakana antso fanampiana amin'ireo tobim-pahasalamana rehetra na ny CSP2. Ankoatra ny fanadiovana sy ny famonoana ny voalavo dia nambara ny mpitsabo fa zava-dehibe ao anatin'ny fisorohana ihany koa ny fampitomboana ny hery fiarovana ao anatin'ny vatana. Isan'ny manampitsaka amin'izany ny fihinanana spiruline raha ny fanazavan'ny mpitsabo. 30% ny olo voan'ny peste infecté dia mety sitrana sans traitement. Misy élément nutritif be dia be reny ao aminy toy ny phycocyanine, ny zinc, chlorophyllina, phycocyanine reny zany antioxydant matanjaka be izay zany manaraka ny évolution scientifique. Mitsabo amin'ny fanafody zahay fa zany hoe zay fotsiny mampiaraka ny fitsaboana amin'ny spiruline. Zava-dehibe hatrany anefa ny fanantona tobim-pahasalamana amin'ny fangatana ireo torohevitra ilaina sy ny fepetra tokony ho raisina ho hatrany ny mpitsabo eto amin'ny ivitoerana Maristela Analamahitsy. Tsy mbola nisy tranga tonga teto amin'izy ireo hatramin'ny niparitahan'ny pesta saingy efa mivonona amin'ireo fepetra rehetra sy fitaovana anaovana fitiliana ity tobim-pahasalamana ity. Amin'ny pejin'ny fandriampahalemana kosa dia olona 4 no voasambotry ny brigade misahana ny ady eloka be vava sakelika voalohany tetsy Anosy. Olona izay samy voaroroy tamina fisolokiana ireo tambazotra tserasera misy eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fandinana ireo antso avy any ivelany miditra eto an-toerana. Mariana moa fa hiakatra fitsarana amin'ny alatsiny ano avy izao izy ireo ary mandra-piandry izany dia voatazona vonjimaika eny an-Tanimora. Tarany ireo tambazotra tserasera eto amintsika fa tsy mitovy ny vola azon'izy ireo sy ny tolotra ho amin'ny mpanjifa fa misy misanoka. Raha ny fanazavana, efa nanomboka ny volana janoary 2024 no fantatra fa efa nisihany ity tsy fahatomboanana ity. Tamin'ny 3 oktobra lasa teo izy ireo no tonga tetỳ amin'ny brigade misana ny adeloka be vavy ety Anosy nametraka fitarainana mahakasika izany. Misy appel sy antso sy telefôna avy any ivelany mankaty Madagasikara. Dia rehefa tonga avy any le appel mankaty Madagasikara dia ny olona mandray an'ilay appel international zany dia numéro Madagasikara ihany no affiché eo. Dia ny fiantraikan'izay zany dia raha vola tokony akoany appel international dia lasa appel local amin'ireny
le misy an'le misy fihenam-bidividy reny. Imaginons zany hoe 1000 ariary ataontsika hoe 1000 ariary ny communication internationale zany koa ny communication locale ataontsika hoe 200 ariary. Ny différence areo zany no empoché ny reto olona manao simbox reto 59 millions à peu près 59 millions de minutes par an une communication internationale amin'ny transité tonga aty amintsika aty. Raha ataontsika zany les différences teo fois 59 millions de minutes miavoisiny amin'ny tsy haiko firy milliards d'ariary zany ny olona azo fraudeur areo ao anatin'ny herintaona. Misy noho izany ny fantiantoka lehibe ka lasa mamevahana ireo mpanao ratsy fotsiny raha tsy mandray andraikitra. Rehefa nandeha ny fikarohana sy ny fanadihadinana tao amin'ny mpitandro ny filaminana, olona roa no ratehaka tao nala mahitsy ary ho hafa ihany koa tany manjaka ilavy. Izy reto izay olona voakarama manao ity asa fanatokodinana ity. Ary rehefa noalalinina dia any ivelany ny foibenan'iraka ireo olona ireo. Raha ny hita, efa matianina amin'ny fanodinana antsio ireo olona ireo ary manana fitaovana ary fomba mifandraika amin'izany ihany koa izy ireo, fitaovana izay mila fahazaon-dalana ny fampiasana azy. Ny appareil de télécommunication rehetrarehetra zay misy eto Madagasikara tokony mahazo alalana amin'ny artec daholo nefa reto tsisy nandalo tao aminay. Na ny fitazoman'ireto fitaovana ireto fotsiny ka tsy nahazaon-dalana dia mahavoasa azy. Mila mailo noho izany rehetra ary mba ampandre ny mpitandro ny filaminana ihany koa raha misy trangan-javatra ahahina. Etsy ankilany, fantatra fa nadoboka ponjy ilay teratany Sinoa sy ny Sakaizany, tratehaka teny Itao ny 17 septambra lasa teo, antony sambolana azy ireo ihany koa ity resaka fanodikodinana antso ity. Feo mahakasika ny fiparitahany valetapesy eto amintsika dia atahorana isy fiantraikany amin'ny hetsika rehetra eto izany toy ny fivoriam-beny eo anivon'ny parlementaire. Tsara nefa ny manamarika fa tsy tokony ho sakana amin'ny fanatanterahana ny fivoriana ara-potoana faharoa fanao ny anteny miram-pirenena ny fisian'ny pesta ho ireo solombavambahoaka izay tafaresaka tamin'ny Miarso Rozoravaka sy Doda Rajarinjato. Nambaran'izy ireo kosa fa tokony atao laharam-pahamehana mandritra ny fotoam-pivoriana ny mahakasika ny lafin'ny fahasalamana. Saika mitovy ny nambaran'ireo solombavambahoaka na ny hevitra androany raha ny resaka mikasika ny valanaretina pesta sy ny mety ho akon'izany amin'ny fiainam-pirenena. Hatreto aloha samy nanamafy ireo solombavambahoaka tafaresaka taminay fa tsy tokony ho sakana amin'ny fanatanterahana ny fivoriana ara-potoana faharoa fanao ny anteny miram-pirenena ny fisian'ny valanaretina pesta. Ataoko fa ny asan'ny solombavambahoaka tokony tsy mijanona fa ny fanadiovana ny toeram-piasana angamba ny tokony atao ny roa amin'ny fotoana. Ny talata fahatelo zany amin'ny volana oktobra no fivoriana faharoa ny anteny miram-pirenena io dia io zany mandeha foana fa le mijanona reny le fivoriana mety hoe misy fifindranaretina tahaka izany toy hoe famorim-bahoaka fety. Everiko tsy misy tokony sakana fianatanteraka na fianatanterahana zany. Raha mikasika ny pesta angamba dia ataoko angamba fa misy ny fandraisana andraikitra zay atao ny fitondram-panjakana zany tsy sakana velively koa amin'ny fanatanterahana ny adidy sy ny andraikitra eto amin'ny firenena. Ankoatra ny fandiniana ny volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana ho amin'ny taona 2020 sy 2020, everin'ireo solombavambahoaka fa zava-dehibe ihany koa ny fionana mivantana amin'ireo mpanatanteraka ka hanaovana laharam-pahamehana manomboka amin'ny talata 17 oktobra ny resaka sosialim-bahoaka toy ny fandriampahalemana sy ny fahasalamana indrindrindrindra. Amin'ny raha politika hatrany anatin'ny fanomanana fiainam-ben'ny diaspora ho tanterahany ny 20 ka hatramin'ny 20 novambra ho avy izao ny ministera Rambay. Efa nisy ny fifampiresahana tamin'ireo kampany nabakabaka manao ny sidina iraisam-pirenena maromaro izay hanamora ny fahatongavan'ireo malagasy ampelezana eto an-tandrazana amin'ny alalan'ny fanomezana tolotra manokana. Ankoatr'izay dia nanambarany ministra Henri Rabarinjaka omaly fa hisy aroa tanterana amin'ny daty efa napetraka ny forum de la diaspora. Manoloana ny fianaka ny valanaretina pesta nefa dia tsy maintsy ho raisina ireo fepetra manokana sy entitra mandritra ny fiaonam-be no mariny ministra tamin'izany fa olana azo vahana ny aretina pesta saingy mitaky ny fandraisana andraikitry ny tsirairay. Misy spécialiste zany dia misy fijerena koa ny olona zay
en principe ny olona ho avy amin'ny diaspora olona tsy tena any amin'le quartier le tena tratra na ny avy eto Madagasikara zany na ny ivelany ary io raha sanatria misy olona tonga ka hoe hita fa misy an'le rehetra raha sanatria tonga dia hita eo dia tonga dia tsaboana eo satria misy an'izay le surveillance médicale atao zay tsy azo lavina ny fisin'le problème fa le problème dia azo avotana tsara ary itsika dia eo ny tena hitana koa raha malagasy raha tena mahay mifandrimbona sy miaraka amin'ny fantanana hoe tena resaka ady io ady amin'ny aretina io ary resitsika io fa olona trany eo nivon'ireo commune manderana Madagasikara ny fitovian'ireo fanampiana amin'ny fanjakana na ho an'ny commune Antanandehibe zany na ho an'ny commune any ambanivohitra. Tamin'ity fitondrana ity vao nisy fiakarana ho lasa 12 tapitrisa ariary isaky ny commune izany fanampiana izany vola izay nambaran'ireo commune fa tsy masiaka akory ny karaman'ireo mpiasa tsy voatery amin'io fanampiana io ihany nefa no fa ny commune mampandroso ny faritra misy azy fa amin'ny alalan'ny fampidiran-keditra ihany koa ireo commune tafaresaka tamin'ny miora Miarinjatofo sy Anjara Kotonorainy Androany dia isan'ireo commune efa azo lazaina fa mandroso eto Madagasikara dia ny commune Imerintsiatosika sy ny commune Anosizato Andrefa nandeha raha antsika ary ny antsipirim-baovao makasika izay hoenty misy mianadahy. Miainga ifotony ny fampandrosoana raha mandroso avy ireo commune misy 520 manerana ny faritra 20 eto Madagasikara dia azo lazaina araka izany fa mandroso i Madagasikara amin'izao fotoana izao anefa tsy mbola niatsasa manilana ireo commune akory no hita mandroso. Antony iray mahataraiky ny fandrosoana raha araka ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly tamin'ny fanokafana ity atrikasa iraisam-pirenena ity dia miankina fotsiny amin'ny fanampiana omen'ny fanjakana ireo commune fa tsy mitady. Nambaran'ny ben'ny tanàna Imerintsiatosika Androany anefa fa amin'ny alalan'ny fanentanana ny vahoaka Andoetra no tena ahafahana mampandroso ny tanàna. Izany hoe tsy miankina amin'iza na amin'iza fa amin'ny tenany commune ihany. 524 724 talohan'izay nihetra raha nijery ny statistika izay nandraisako fahefana dia misy latsaky ny disy ary no farany ambony indrindra dia teo amin'ny 570 ny taham-pandoavaketra. Rehefa niezaka nanao an'ireo méthode vaovao reo tsy le méthode classique natao ihany fa nampiasa le méthode vaovao dia nahita tamin'ny taona 2024 530 dia ny estimation anay satria mbola ao anatin'ny fitakina amin'izao tsika amin'ny teny izao amin'ity taona 724 ity dia mba hiakatra 500 ary mino fa hiotran'izany ary satria efa kely mosy tsy voangina eo am-pelantanana. Mifampiankina amin'izay fanentanana Andoetra izay ny fampisehoana ny vahoaka mivantana ireo zava-bita nampiasaina ny vola hoy ny ben'ny tanàna Anosizato Andrefana. Fa kosa ny commune zany ny commune tsiraray avy ary singaniko hoe ny commune Anosizato Andrefana dia tamin'ny alalan'ny hetra zany no nampandrosoana ny commune. Ny hetra io zany izay alohan'ny vahoaka ny nivon'ny commune ary nampahafantarina ny vahoaka ny nanao nampiasanay an'le hetra dia izay no mahatonga ny olona mazoto mandoa hetra eo amin'ny commune Anosizato Andrefana. Mba hifampizaran'ireo ben'ny tanàna izay trakefa nanan'izay indrindra no antom-pisiany ity atrikasa iraisam-pirenena ity. Satria tsy azontsika lavina fa nandritra ny fotoanan'ny tetezamita iny dia nisy kaboraraka teo amin'ny resaka fangalana hetra. Misy mihitsy ara tompona ndraiky fanjakana milaza hoe tany tsisy fanjakana zao dia dikan'izany tsy tokony hitaky hetra tsika. Dia lasa mbola zarina tsikelikely indray ny olona amin'izao fotoana izao mba handoa hetra fa zarina tsikelikely koa ny commune hitaky hetra. Tsy azontsika lavina koa fa mpanao politika koa ngeny any amin'ny commune ary mpifidy daholo koa le olona manodidina anazy dia eo koa indray le commune mbola tsy vonona tsara anatanteraka an'izay fitakiaketra izay amin'ny commune sasany. Naharitra 2 andro ka nifarana Androany ity atrikasa ity ka isan'ny vohitra tamin'ny fifampizarana ny fampirisihana mivantana ny commune rehetra aty Afrika Atsimon'ny Sahara mampiasa ny teny frantsay fa ilaina ny fitantanana mangarahara ahafahan'ireo mponina azoto Andoetra. Fa amin'ireo maresaka resipirena kosa. Ni ICAN na ni Coalition internationale pour l'abolition des armes nucléaires no nahazo ny prix Nobel de la paix tamin'ny taona 17 ity. Ny ICAN izay ratsy ahivony dia isan'ny ady mafy tamin'ny fandaniana ny fifanarahana mahakasika ny fandrarana ny fampiasa fitaovam-piadiana nukleary. Raha antsika ary ny fanadihadiana mahakasika izay.
Misa 8 sy 13 ny anaran'ireo candidat anaty lisitry ny Nobel de la Paix tamin'ny ity saingy ICAN na ny coalition internationale pour l'abolition des armes nucléaires no nahazo izay mari-pakasitrahana izay ary natolotra azy ireo androany zoma fa 9 ny volana oktobra ny prix Nobel de la Paix ho an'ity taona 17 sy 12 ity. Ny ICAN ratsaivona no vondrona ny ady mafy amin'ny fandaniana ny fifanarana mikasika ny fandrarana ny fampiasana fitaovam-piadiana nukleary. Rehefa nivolavolaina tao anatin'ny volana vitsivitsy izay nankatoavin'ireo firenena miisa 2 io fifanarana io. D'armes nucléaires et pour ses efforts inébranlables pour parvenir à une interdiction fondée sur un traité sur de telles armes. Tsy mbola ambony noho ny amin'izao vaninandro iainantsika izao ny AI mahakasika ny fampiasana fitaovam-piadiana nukleary. Misy amin'ireo firenena sasany no manavao izany ary efa loza mitatao itapoka itam-pirenena ankehitriny ny famokarana fitaovam-piadiana nukleary ataon'izy ireo toy ny ataony Korea Avaratra amin'izao fotoana. Hoy nambaran'ny filohan'ny comité Nobel norvégien Berit Reiss-Andersson. Izy izay niantso ireo firenena mamokatra ireny fitaovam-piadiana nukleary ireny ho amin'ny fifampiresahana matotra indrindra tao iren'ilay andrana ara-nukleary nataony Korea Avaratra. Ratsaivina dia ny filoha colombiana Juan Manuel Santos no nahazo ny prix Nobel de la Paix tamin'ny taondasa noho ny ezaka nataony tamin'ny famerenana ny filaminana tao amin'ny fireneny. Aorintoko ambatra indray toy ny fandaharatsika. Ny faratsy ny lalakely izay tsy nisy fanamboarana ary niteraka fahaseranana ho an'ny mponina ao Mavoko Besarety no hoentina amintsika ao anatin'ny zanam-pandarana tosika any Walina. Eo amin'ny hafa kely kosa indray dia namidy ny Cristiano Ronaldo ny amboara Ballon d'Or azony tamin'ny taona 2012 ka ny vola rehetra azony tamin'izany dia nomeny manontolo ho an'ny fikambanana iray. Ireny no mbola nasandanao anaraka hatramin'ny farany ny logité mialohan'ny tena iampitana ao anatin'ireo dokam-barotra kosa dia anaraka fanadihadiana dokam-barotra mahakasika ny fisokafan'ny tranombarotra Sanifair Express etsy Ankorondrano isika sy fanadihadiana dokam-barotra hafa ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Efa taona maro no nisy ny immeuble santatra eto Ambohitrarahaba hita atao avokoa rehefa kojakoja ilaina amin'ny mariage. Dia misy karazany izao atao aminay misy ny mistrène, misy ny lavabe dia misy ny fofohy arak'izay itiavanao anazy sy ny modèle izay tianao fa afaka mivalapatra tsara ianao misafidy. Tahaka izao hitantsika izao misy azo hisafidianana tsara ato. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again. Santionana amin'ireo akanjo mariage misy ato amin'ny immeuble santatra izao ity aseho antsika ity. Izy tonga dia misy gonflante miaraka aminazy dia ny traîne ny hafa mihitsy izy ity style royal dia misy anankiray koa izao ohatra anazy ihany ato ohatran'izao dia misy traîne lehibe koa izy ity ohatran'ilay anankiray ity ihany miaraka amin'ny gonflante ihany tonga dia mitambatra aminazy ao anatiny. Vonina ny hanome fahafahampoanao ny immeuble santatra na amin'ny kalitaony akanjo sy ny fitaovana ao aminy na amin'ny fandraisana. Dia ny mahatsara anay amin'ny amafisiko hoe sady salon de beauté zay no boutique dia manao pack mariage koa zay dia afaka tonga ety nareo afaka monsieur déplacé koa nefa zay dia tonga afa fa mahay tsara ny coiffeuse sy ny esthéticienne anay. Kotongava ary mitsidika ny immeuble santatra Ambohitrarahaba misokatra ho anao izany ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy. Ho fanomezana fahafaham-po bebe kokoa hatrany ny mpanjifa dia nisy ny fanambarana ny magazay Brico Deco sy ny Sanifair ka lasa Sanifair Express manomboka izao. Ity tranombarotra ity dia ny groupe Sanifair ka
noezahana hitondra ny anarana sanifera koa mba hanambarana ireo traikefa efa hananana an'izany sanifera zany. Ankoatra ireo kojakoja maro isan-karazany momba ny fanamboarana sy fanaingona ny trano ary ihany koa ny zaridaina dia hita ato amin'ny sanifera manomboka izao ny rayon carrelage, ahitana carreau maro azo isafidianana. Zany hoe le libre service zany amin'izay teny vahiny zay dia zany hoe le mpanjifa zany miditra atao magasin dia misafidy tonga zany dia malalaka be izy misafidy mandray le fitaovana tiany le produit ilainy dia mijery dia maka an'izay tonga dia vonona ny isany afaka manontany misy vendeur miandraikitra manatona azy manazava ny zay efa matianina manazava amin'ny zavatra amin'izay fanontaniana. Maro be tokoa noho izany ny mampiavaka ny Sanifera Express, eo ny kalitaon'ny vokatra sy ny tolotra manokana omen'izy ireo ny mpanjifa. Ka ny tombontsoa manokana ho hita eto zany dia ambaranay fa ny mpanjifa rehetra izay efa pakany amin'ny Sanifera Larbi dia manana izay tombontsoany ihany dia afaka manana izany tombontsoa zany koa eto amin'ny Sanifera Express Ankorondrano na koa ny fisiny Sanifera Tanjombato, zany hoe mety tombontsoa, mety ho livraison, mety ny remise ohatran'izany dia afaka manana izany izy amin'ny point de vente Sanifera anankitelo ankehitriny. Tsy lavitra fa ety amin'ny Zoma Ankorondrano ahitantsika ny magazay Sanifera Express. Misokatra ny alatsinainy hatramin'ny alady ny magazay ary tsara ny mampatsiahy fa azonao atao ihany koa ny mitsidika ny tranokala-pifandraisana www.sanifer.mg izay ahafahanao manjifa ihany koa. Tsy diso ianao fa mbola manaraka hatrany logité lasalasa amin'ny fotoanantsika no ny dokam-barotra sy ny fanadidina dokam-varotra maro samihafa mandray vahiny manarakantsika miarabanao Mompira. Miarabanao monsieur André Lalena dia miarabantsika rehetra isa tokantrano ihany koa ataoko salama daholo. Ao anatin'ny mitenteny foana no anontaniko iza marina moa ty vahintsika vaovao ity. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa ihany ny prime manolotra ho anao ya tsy dia hoe vahiny manao ahoana angamba fa hoe mpandraraha fotsiny ny teny dia manoloana ny zava-misy ainantsika amin'izao fotoana izao dia ny fiainan'ny zanak'olombelona moa zany sorobaton'ilay jambaka vova milany resaka fitafiana moa zao resantsika ny tany amin'ny faritra avaratry ny tany rehefa tratran'ny atsika vao nikeriketrika hoe inona ny akanjo mafana anaovana ntaty amin'ny faritra mafana ty amintsika tapany atsimo tsy nieritreritra ny amboatra mihitsy akanjo fa dia lamba ho any fotsiny dia vita fa ho antsika amin'izao fotoana izao zay mena ao anatin'ny valanaretina samihafa dia hita fa valanaretina rehetra zay tena mamory sy arety mandoza amin'izao fotoana izao zany dia entiny rivotra na ny pesta na ny choléra na ny lagaly na ny arety maso tsy mila azon'ny rivotra zany tena tsy mila azon'ny rivotra dia eo zany tonga ny eritreritra mpandrarany tena hoe amorona akanjo zay mety tsika malagasy nefa maharo amin'ireo aretindreo efa nisy kely satoinany ihany nentina fiarovana amin'ny vava tamin'ny fotoana farana nandalovana teto kanefa hita fa tsy ampy lisy fa amin'izao fotoana izao zany dia efa misy ketrika atao any akanjo manomboka hatrany tapindoka hatrany am-paladia tsy tafiditry ny rivotra mihitsy nefa afaka miaina ara-dalàna ny olona dia ohatrohatran'izao zany lizy hoe tsy maintsy akanjo lava ary io manomboka atrany amin'ny kiraro izy io dia nantanana aza zany eto izy loha tsy hita ary mbola voasatoina reto fa tsy tena reto le izy fa eto izy zany mbola tsy hita dia ny amin'ny tapiny ambony zany ny lohany zany dia karazan-drazany ohatra zao mety ozy nareo mihoatra be le pointure fa ohatra zao mihitsy ny tena fandehany lakatra ohatra zao zany izy zao dia maso fotsiny mahita fa io maso zany mahita io maso fa io koa mbola misy selofanina ihany koa eo amin'io maso dia mifandehany tsy misy pointure zany ty akanjo ty hoe pointure zao na pointure zao fa ny volume zany no mikoty satria arakaraka ny habean'le akanjonao zany no mahabetsaka
ny rivotra ao anatin'la akanjo ihany ko dia izay ano ahafahanao miaina sao ve tsy mitovy amin'lay RS-Pyrénées Ku Klux Klan tsika zany rehefa ao anatin'ny hoe aina no vonjena dia tsy mijery tsony an'izay hoe izy ty na izy ty fa ny zava-dehibe dia hoe afaka miaintsika salamatsarytsika dia io rivotra io zany a tsisy mivoaka io rivotra io ary zay ny tombony voalohany amin'ity akanjo ity fa ny rivotra ao anatiny eo ihany a no verina iainanao eritreretinao asiana plaque solaire kely a ohatra n'ity zany zao a ao atapiny eo a dia misy an'ity motera kely ity zany a no mirecycler an'le rivotra ao anatiny azonao dia ny rivotra zany a am'izay voadio dia eritreretina koa hoe mitsitsy rano ihany ko ty satria climatisé amin'ny alalan'ity machine kely tokoa le akanjo ka tsy voatery hoe tsy maintsy misasa isan'andro tsony ianao fa mety isan-kerinandro ianao dia misasa sisa dia mitsitsy rano zany ianao sady ny rano raha teo a efa manomboka mimanahirana eto amin'ity planeta tany ity roa zany zay ny tombony fa telo manarakaraka an'izany a ity akanjo ity zany a resaka mitsitsy zany izy ity mitsitsy amin'ny resaka sakafo satria ny sakafo rehetra zay hoaninao zany a dia na mivoaka ry amin'ny sapomahary zany a dia ty machine kely ty koa no manadio azy a dia azo verenana hoanina iandray ka isika zany amin'ny lafiny ekonomika zay efa manafatra vary be deaibe a lasa ny resaka fanambara fakana vary any ivelan-dolodolo ny budget atsika sy ny devisitsika dia hitombo zany a ny tahirim-bola pirenena amin'izany fotoana zany dia amin'ny lafiny sosialy a dia voalohany a ho afaka amin'izay zany a le hoe fahasamihafana misy amin'ny olona satria hitovy daholo ny akanjon'ny olona rehetra na manankarena izy a na manitra raha izay dia faharoa manarakaraka an'izany a afaka ho azy a ny fanavaka vambolo-koditra tsy hitanao tsony hoe mainty ty sa fotsy sa mena sa mavo a ty olona ity dia akoatran'izay koa a afaka ho azy koa zany a le problème ny vehivavy amin'le hoe miraleta satria tonga dia mitovy daholy a sika menakavy ao anatiny zay rehetrarehetra zay ny tombony ihany koa zany a dia zao afaka misy olana be deaibe afaka ohatra hoe ny sasany makavady ny sasany ny fitsiritana zany hoe dia foana tanteraka e satria mitovy daholo ny olona an-dala reny problème fotsy mety misy hijabaka zany a hoe anatona olona anankiray a lehilahy izy io everiny fa vehivavy a ka rehefa ny a rehefa fampiresaka io zany a zay vao hita hoe ailizika lehilahy mitovy aminy ihany koa dia zay fotsy zany mbola tsy hitanay a fa dia akanjo climatisé izy io a microbe tsy hitafiditra ao anatin'izy io mihitsy a ny fampiresana amin'ny telma izy ity zany am'izao fotoana zao a satria telma moa zany mpanao ana fandarana dia eritretina ho amidy eo amin'ny $30 eo ny vidiny a dia ao anatin'ray volana zany mandoa $100 isan'olona isan'andro le olona dia rehefa tapitra ny ray volana dia mijanona ho anazy tanteraka ilay akanjo fa zay fifanarany amin'ny telma sisa no atao satria raha fa tsy mandoa an'le vola manko le olona dia tapahan'ny telma ny réseau amin'ity zavatra ty a dia sepitra ho azy izy dia tsy maintsy mizakazaka mandoa ny volan'ny telma dia iny tsy maintsy mitoy a any amin'ny telma dia ny angatana ihany koa zany a dia zareo mpampianatra mpikaroka eny amin'ny université a zay vonona ny ara-miasa fa ifampizarantsika zay mety hitombom-barotra avy amin'izy io ary eto zay dia mampitandrina sady a anareo a zay mitady ohatrany hoe japy train hoe misy fikaroana vitany sasany fa rapitso ihany izy ty a dia ho apetraka any amin'ny omapi vomony omapi rapitso sabotsy zay tsy fantatro latsiny amin'ny première heure latsiny amin'ny première heure apetraka any amin'ny omapia dia zavatra eny ary totsika mifandarina mapio manasady a am'izay mety vola homaninareo satria tsika tsy ho afaka amin'ny oloto atoato raha tsy zany manafaka ny zanam-pandarina tosika no ratsika indray oenty miperdina zafindramanina sy zora ndray tsalama eny mavoko be saretytsika ho an'ny tosika androany anisan'ny olona mpona eny antoerana ny faratsy ny lalankely zay tsy nisy fanamboarana efa ntaonany maro izay faratsiana izay mitarika fiakaran'ny rano rehefa fahavaratra ndao raha navetrany mampitaraina ny olona mipetraka eny amin'ny faritra iva ny faratsiny ny lalana indrindra rehefa manakaiky ny vanim-potoana ny fahavaratra toy izao anisany miahiay amin'izany ny mponina eto mahavoky be sarety amin'ny ity lalankely izay mirefy 50 metatra eo ity lalana mampitoy ny be sarety amin'ny Anjanahary. Nahita ny zava-nisy teto ohatr'izay i Richard
mahalala tsara ny olana teraka ity lalana ity amin'ny fiainana andavanandro izy, indrindra rehefa avy ny orana. Za zany efa tamina kely mihitsy zany tety tambolambola za tety mihitsy nateraka ana rano ity zany efa vavala zay tsy azo vezivezena mihitsy ny ty lalana ity na mpianatra ary mijaly ny ankizy. Tsy aty ambalahana zany ty ambalahana mihitsy tonga le fiteny manangy azipo, tena manangy azipo zany tonga aty aminay ty rehefa tena avy le rano. Tsy ny tena ny ihany fa ireo mpandalo amin'ity lalana ity ihany koa antony nahatonga azy ireo anao izao fangatahana izao. Tsy fantatra mihitsy hoe iza ny tompona andraikitra amin'ilay lalana zany. Nefany problème zay manaritra zazakely mianatra dia manjary lasa ndraindray ara mianjera impiry vao tonga any amin'ny fianarana. Dia mba mangataka amin'ny fitondram-panjakana zany na ny commune tsy fantatra hoe zay mety tompona andraikitra amin'ity lalana ity na hoe raha tsisy na raha tsy mety manao ny fanjakana. Dia na raha tsy mety manao fanjakana dia manentana ny olona rehetra izay mandalo sy mipetraka amin'ity toerana ity zany. Satria betsaka ihany ny olona mandalo amin'ity. Ho avy izy izao dia ny rano, indraindray ny rano hatraty, indraindray hatraty fotaka be tena mandreraka be. Ka mangataka amin'ny fitondram-panjakana mihitsy izahay raha mba afaka re jereo dia mbola tsy fahavaratra ny andro mba tsy aboy ny lalana aty aminay fa firy tomaty zay teto tsy mba nisy mihitsy fanamboarana zany fa ny fokon'olona zany efa niezaka nanamboatra ihany fa efa izao ndray efa simba le fotodrafitrasa ka raha mba mety re mangataka izahay aty ambany tanàna mba amboarina lalana eto aminay. Tsy mifidy fotoana tsony fa na dia orana mikijakely fotsiny ara dia miakatra ny rano. Ankoatra ity lalakely ity, olan'izy ireo ihany koa ny tsy fahampian'ny jiro manazava amin'ny alina. Ity andrin-jiro iray mitsilopilopy ity ihany izao no sisa mirehatra. Ny jiro itony tsisy mirehatra daholo ny any amin'ny anina any. Hatraria Besarety ary Ananary tsisy mirehatra. Hatr'izay zany misy olona mitaraina zany hoe mpanindaka e. Tamin'ito lalana ito zao tery Anana tery nisy olona voaendaka. Na samy voaka izay fa teo an-davarangana ihany ny tazana. Dia lasa moa ilay olona noho ny avy eo. Izy no lehibe ny fokontany eto Mahavoky Besarety. Inona tokoa ary ny antony mahatonga io lalakely io tsy nisy nanamboatra hatr'izay? Efa nisy ny fanamboarana tamin'ny andron'ny teteza mity izy iny namboarina. Dia rehefa namboarina iny dia ohatran'ny janona teo tena fotsiny ilay fanamboarana fa tsy fantatra hoe inona ny antony. Hatramin'izao zany tsy fantatra hoe inona ny antony fa tamin'ny andron'ny teteza mity izy namboarina. Dia efa nisy vodivato mipetraka tamin'iny dia ohatran'ny hoe atody maty akaranga moa zany filaza azy. Zay le izy. Iny lalana iny zany iraisany fokotany anankitelo. Fokotany Mahavoky dia fokotany Besarety dia fokotany Anjanahary. Misy andraikitra raisin'ny fokotany telo zao. Efa niona ihany izay fokotany anankitelo Besarety dia Mahavoky dia Anjanahary dia hoe inona ny vahaolana atao amin'izy ity fa vahoaka antsika zany mijaly be rehefa mandeha amboniny. Dia efa niresaka izay moa zany dia hoe inona ny atao anao tsy paipaika sa anao fitadiavam-bola dia mbola eo am-piketrehana an'ilay zany izay zao. Ho arahintsika miandalana eto ihany ny fivoarana ity lalakely eto Mahavoky Besarety ity. Tsy ho totosa nefa izany raha tsy misy ny fandraisana andraikitry ny tsirairay. Miandrandra ny fahavitany io lalakely io ny mponina eto Mahavoky Besarety. Ty akanjo ity zany dia mandeha amin'ny plaque solaire dia bokotra kely fotsiny pitsironao dia mibontsina le akanjonao iny tiana avy aza zany ny orana dia lasa ohatra miboe izy ity. Dia tsy atao mandeha lalana tsy maninona mihitsiny. Dia raha hoe tsy ampy koa ny jiro dia ty le plaque solaire ty koa bokotra anankiray koa mitsironao dia mazava koa zany zay jerenao rehetra. Efa nitsinjovina ela mihitsy izy ity ka. Eny ary ny vaovao hafa kely indray no arahantsika izany. Namidy ny Cristiano Ronaldo ny Ballon d'Or azony tamin'ny taona 13 eny ny Tirone dafosany azy ary ny voretra azony tamin'izany dia me manontolo amin'ny fikambanana mpanao asa soa anankiray. Rahantsika ny fanadidina. Cristiano Ronaldo, mpilalao baolina kitra fanta-daza maneran'izao tontolo izao. Fa miavaka ihany koa amin'ny toetra satria anisany voaositra ho isan'ny mpanao fanatanjahantena malala-tanana ary tsopo indrindra izy.
fietsika hafakely ary nampihetsi-po ny rehetra tokoa raha ity zavatra nataony CR7 ity. Namidiny Cristiano Ronaldo €9 na 7 miliara sy 900 tapitrisa ariary mantsy ny amboara Ballon d'Or azony tamin'ny taona 2012 ary dia natolony manontolo ho an'ny fikambanana iray antsoina hoe Make a Wish izay fikambanana misahana ny fanatanterahana ny nofinofin''ireo ankizy marary maneran-tany ny vidin'izany Ballon d'Or izany. Tamin'ny alalana lavanty moa ny varotany ilay Ballon d'Or ary mpanambola teratany israeliana antsoina hoe Ida Nofer no fantatra fa nividy izany. Tsara ny mampatsiahy fa miisa 4 ireo Ballon d'Or ananany Cristiano Ronaldo ary izao nanaovany asa soa ho an'ny fikambanana Make a Wish izao ny iray tamin'ireo Ballon d'Or ireo. Zay manokana zany zao dia aka contact amin'ny Ronaldo satria raha midiny le Ballon d'Or faharoa dia mety mahavita akanjo ho an'ny 20 tapitrisa malagasy amin'izao fotoana izao. Mazava azy moa fa ao anatin'ny dingana faramparana amin'ny fanitsanana hitrena mondial amin'ny taona ho avy any Rosia isika izao isan'ny voasongadina tao anatin'izany aloha ny adsala aotranoatra tao amin'ny Pérou sy i Argentine. Sy azo heverina hoe ratsiratsy ho an'ny Argentin sy Lionel Messi ity vokatra ity nazanatsany dia hiakatra kianja ihany koa ry Ronaldo sy Portugais ho an'ny androany alina. Izay ny vaovaontsika aloha hatreto fa manao teny sarana dia omenanao ny famantarana toetr'ny andro. Araka ny tatsika dia efa manomboka miamidina indray ny antsika aloha matsapa zany ve ianao? Za ato anatin'ity akanjo ity dia mamay be azo ary efa mialetoka satria efa nidina 20 degré Celsius ny ambany indrindra ho an'ny Antsirabe ary mihoatra 2 degré Celsius amin'izany ho an'Antananarivo raha mipitso zany dia voalaza fa hiposaka tanteraka masoandro ho any Antsiranana sy Antananarivo Antsirabe Mahajanga ary Toliara zany hoe saika manerana nosy mihitsy izany rehetra zany tsisy herika tsisy orana Tomasina sy Fianaratsoa ifandimana raona sy masoandro. Marana anazy sabotsy moa zany rapisy dia be dia be mandeha mariage dia mataotro nareo fa asiana couleur maro samihafa tia arakaraka le thème an'le mariage ohatra hoe mandeha manga na fuchsia nareo dia isy ny modèle ny amin'izay. Miandratsika mandram-peona indray ao amin'ny manaraka veloma tompoko lahy sy tompoko vavy. Mandram-peona tompoko. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Bandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, Manul Chano, mi logité. Esmia vous a présenté le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny JT. Madio citron indray izao ny vaovao. Vovon-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.